Ratsaivina tokoa dia isan'ny nanamarika izay lanonana fampiarabanana ny fatratrarana amin'ny tontona teny amin'ny lapam-panjakana ny avoloha izay ny tsy fahatazanana ireo tompony andraikitra eo amin'ny sehatry ny fandrarana ny antsipirihiny izay ndao raha tsika to anatiny ty fitom-baovao ity. Vo mariky ny maro nandritry ny lanonana fiarabana tratry ny taona omaly teny amin'ny lapam-panjakana teny avoloha ny tsy fahitanan'ireo tompony andraikitra eo amin'ny sehatry ny fandrarahana na regroupement professionnel izany. Raha ny voalazan'ireto farany moa dia tsy nahazo fanasana izy ireo. Tamin'ny herintaona nefa raha tsy ahivina dia inefatra miataona ny lanonana fiarabana tratry ny taona ary nandeha isatsokajiny ary ny andro fahatelo dia natokana ho an'ny fianakaviambe ny mpandraraha eto Madagasikara. Nanamarika ny mpandraraha iray fa kitro ifarany fampandrosoana ny mpandraraha. Nandritry ny efa taona izay nisiny krizy dia nandray anjara mavitrika amin'ny famatinany volam-panjakana ny sehatra tsy miankina amin'ny fandoavana ireo hetra sy ny aba samihafa.